Fa tamin'ny alalan'ny fitoam-pivavahana izay natao tetsy amin'ny magrobe horirika kosa no nanombohan'ny kandida Dr Jean-Louis Robinson ny fampielezan-kevitra androany ary nitohy tamin'ny fitetezana fokontany samihafa teto andrenivohitra moa izany. Ny kandida Jean-Louis Robinson kosa izay nilaza fa anohy ny fandaharana sa map izay natomboka ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana. Fitoam-pivavahana dia tsy amin'ny magrobe horirika nentin'ny kandida Jean-Louis Robinson, kandida fa 33 amin'ny bilitany tokana nanombohana amin'ny fampielezan-kevitra androany. Fitoam-pivavahana izay natrehan-dramatoa lalao Ravalomanana sy mpitarika teo anivon'ny ankolafy Ravalomanana. Magrobe horirika amin'ny safidiana nanombohan'ny antokoavana sy ny ankolafy Ravalomanana amin'ny fampielezan-keviny dia safidy tsy tongatonga ho azy fa misy antony manokana hoy ny docteur Jean-Louis Robinson. Fanombohana dia natao eto amin'ny magrobe satria eto no hanombohantsika ny fanirenana ny fanarenana ny firenena. Ny botehany tia tsisy tsony ny rindrina simba daholy ny zava-drehetra ho averintsika ny ao averintsika ohatran'izay koa zany ny fiaina firenena eto amintsika ho averina hoe tsara ho averina hoe eto amin'ny magro zany a ny anomboka ny firaisakina pirenena anatsarana ny fiainan'ny Madagasikara ary anovohana ny fanarana ny krizy anokafantsika le varavarana makany amin'ny fahombiazana sy makany amin'ny ny fahombiazan'ny firenentsika. Fanohizana ny Madagasikara amperinasa na ny map no fandaranasa apetraky ny kandida fa 33 docteur Jean-Louis Robinson entina narenana ny sy ampandrosoana ny firenena. Efa voasoratra amin'ny programma anasa ao anatin'ny Madagasikara amperinasa izay tsy vita akory a ny tsy vita tamin'ny farany satria nisy an'ireny fanonganam-panjakany ireny a dia tsy vita le zavatra tokonyka tsara nefa ny a efa nanomboka niakatra dodolo ny arikarena firenena ary efa ny tsara ny fiainan'ny vahoaka. Ny tena izy zany a ny anampihinany amin'ny voalohany amin'iny aloha dia amin'izao tsika tafiditra anatin'ny fahatrana manitsikitsika izao dia tsy maintsy misy zany a ny fiadivana amin'ity fahatrana manitsikitsika ity. Ary ny voalohany amin'ny fahatrana manitsikitsika io aloha zay atao anatin'ny fiarahina firenena satria tsy iarahantsika iarahantsika manao io zavatra io a zany hoe voalohany ko zany a dia ny firaisakina pirenena aloha no atao ny firenena tsara tantana ary ny zavatra rehetra ho tsara rindra. Manaraka izany zany a misy zavatra tsy maintsy atao aloha ho an'dia zavatra tena kizo no nideratsika ty a dia ny fanirenana zay amin'ny ahoana amin'ny fijerena ny sakafo zay masaza ho an'ny malagasy isan'andro ny faharoa fanabiazana dia samy laza aminareo eto a fa voatonga eo amin'ny fahefana maimaim-poana ny fanabiazana amin'ny sehatry ny ambaratonga voalohany tsy maintsy zay aloha satria maro loatra reo zaza zay tsy mianatra tamin'ny volana janoary makaty izao a dia efa ieninetsy ny zaza tsy nijanona ampianarana karaha mbola hitoty ve zany tsy amin'ny matapitrany. Manaraka an'izay a ny fahasalamana io moa zavatra atao foana nandritran'ny fotoana maromaro efa taona mahery ary ny raha naitsy président Marika Ravalomanana averina daholo zany ampidirina amin'ny lalan'ny mahitsy azy sary zany. Momba ny fiverenany filoha teo alohan'ny tanindrazana dia manany ambarany kandida Jean-Louis Robinson. Tena vaindondra lahy satria président Ravalomanana zay nanorona zao zavatra tsara tare zao a ny sombana noho ny filonany noho ny hoe ory avamanana nohony zany a eto raha miperina eto ary zay koa ny zavatra tena nomeza mpitolona atao amin'ny magroa tsy maintsy mody atanindrazana i président Ravalomanana. Taorian'ny fitaom-pivavahana izay notanterahana dia tsy amin'ny magrobe horirika dia nanatanteraka ny teto toerana maro teto andrenivohitra ny komity mpanohana ny kandida docteur Jean-Louis Robinson.